Manatitra ny fiarabana ho antsika mpianakavian'ny finoana ry havana amin'izao alahady maraina izao ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny tokantrano tsirairay izay manaraka izao vanim-pompivavahana izao. Alahady 17 ny volana May taona 2024. Ry havana malala ao amin'ny tompo, mbola mampitomboana mandrakariva ao amintsika anie ny fahasoavana ho am-piadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa nahatratra izao alahady maraina izao ary afaka hidera sy hankalaza hanome voninahitra azy amin'ny alalan'izao vanim-pompivavahana izao. Indrindra koa hangataka famindram-po ary hiara-hiredona amin'ireo hira fiderana na dia eo aza ny elanelana izay mety manasaraka antsika dia mahatoky sy mihitsy isika ry havana fa manatrika feno antsika ny tompo. Ry havana, andeha iarahantsika rehetra mamaky ny Salamo 190 mba ho fiderantsika sy ho fankalazantsika an'Andriamanitra. Salamo 190. Miobio an'Andriamanitra ary tany rehetra, mankalaza ny voninahitry ny anarany, omeo voninahitra izy ho fiderana azy. Lazao amin'Andriamanitra hoe: endre matahotra ny asanao, ny fahalehibiazan'ny herinao no hikuizan'ny fahavalonao anao. Ny tany rehetra iankohaka eo anatrehanao ka hankalazanao. Iny, hankalaza ny anaranao izy. Afy ka jereo ny asan'Andriamanitra, matahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Efa nampody ny ranomasina ho tany maina izy, nandeha tongotra nitany ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Manjaka mandrakizay amin'ny heriny izy ary ny masony mandinika ny fireneny samihafa. Aoka tsy hanandra-tena ny maditra. Misy an'Andriamanitsika ry firenena ary asan-drato ny fifiderana azy, izay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana ka tsy mamela ny tongontsika angozohozo, fa efa nizatoetra anay ianao Andriamanitra. Efa nanadio anay ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy. Efa nampiditra anay amin'ny fandrika ianao, efa nanisy enta-mavesatra teo ambalanay ianao ary efa nampandeha ny olona hanitsaka ny lohanay ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izay fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Hiditra ao an-tranonao, mitondra fanantitra ho doranao, efaiko aminao ny voadiko, izay notonon'ny molotro sy nalaoko ny vavako fony ao azo pahoriana. Ateriko aminao ho fanatitra ho dorana ny matavy, mba amin'ny setroky ny ondry-lahy hanatitra ho misiho silay aho. Avy mianoy ianareo rehetra izay matahotra an'i Jehovah, fa ho lazaiko amin'izany izay nataony ho an'ny fanahiko. Izy no nantsoiny ny vavako ary ny fanandratana azy no teo ambavan'ny lelako. Raha nankasitraka ota tao am-poko aho dia tsy mba nihaino ny tompo kanefa efa nihaino tokoa Andriamanitra, efa nihaino ny feon'ny fivavako izy. Isaorana anay Andriamanitra izay tsy nandà ny fivavako ka nanaisotra ny famindram-pony tamiko. Amen. Ankehitriny dia ho tanterantsika ny hira fahavalo andiny voalohany sy faharoa mba ho entintsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra amin'izao alahady maraina izao. Hira fahavalo andiny voalohany sy faharoa.
havana. Hoy ny tompo, fa na aiza no iangonan'ny rona telo amin'ny anarako dia ho eo afovoany aho. Koa aoka ary isika nantona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana mba ahazoantsika famindrampo sy ahitantsika fahasoavana. Iombona amin'ny vavaka isika. Dera laza ery aja ry Tompo Andriamanitray no aterinay anao amin'izao alahady maraina izao. Endre ny fahalebiazanao izay tsy takatry ny sainay, endre ny famindramponao, endre ny fitiavanao anay. Dia mbola nomenao tombon'androm-pahavelomana indray izahay ka afaka miantso anao. Midera sy mankalaza anao noho ny fahatsaranao rehetra Tompo, izay takatry ny sainay, na izay tsy takatry ny sainay akory ary Jesosy Tompo, nefa dia hivelomanay isan'andro amin'ny androm-piainanay. Ankasitrahanay anao ny fahasoavana tsy tambo isaina, arotsaka ao amin'ny fiainanay. Ary midera anao izahay satria mendrika anao loatra izany fiderana izany. Mankalaza anao izahay Tompo, misaotra anao noho ny fahatsaranao rehetra. Apetraka feno ampelantananao Jesosy malala izao fotoam-pifavahana ho tanterahanay izao, ho fanehoana ny voninahitra irery ihany. Dia aza vela miverina foana any aminao ny teninao raha tsy efa nahatanteraka izay nanirahanao azy. Mahatoky izahay fa eo anivinay ianao, hanatanteraka ny teninao fa na aiza no iangonan'ny rona telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho ianao. Dia manatrefy feno ny fiarahanay mivavaka sy manompo anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatana izany. Amen. Ry havana malala, amin'izao alahady maraina izao dia te hibitsika mangina amintsika indray ny Tompo, hampatsiahy antsika ny sitrapony ary te hanome fotoana mba hahafahantsika mifono eo anatrehany, mivalo, miankohoka noho ireo adalàna sy ditra izay notanterahantsika. Hieno ny sitrapon'Andriamanitra isika. Andeha hieritreritra tsara am-pontsika tsirairay avy ny teny manambara izany sitrapon'Andriamanitra izany. Fa hoy ny Tompo, anaka, tandremo ny teniko ary raketo aminao ny didiko dia ho velona ianao. Ary tandremo toy ny anak'Andriamasinao ny lalako. Tsy avy ny Tompo Andriamanitra amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa dia izao, tsy avy ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe mihoatra noho ireo. Amen. Eo am-pieritetana izany tenin'Andriamanitra izany ry havana dia andeha isika hanatanteraka ny hira fanampiny 520, andiny voalohany sy faharoa. Hira fanampiny 520, andiny voalohany sy faharoa.
Ry havana malala, manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia tsy misy na dia iray akory azy isika hanatanteraka. Noho izany dia andeha isika hangataka famelan-keloka aminy satria mahatoky somarina ny Andriamanitra hivavahantsika, koa raha miaiky ny fahotantsika isika dia hamela ny fahotantsika izy ary hanadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahantanterahana sy ny tsy fahamarinana rehetra. Aoka ary isika niantra-teny ao anatrehany ka andeha hanaraka am-po izao vavaka fifonana izao. Andriamanitra aranay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay, indreto izahay miakohoka sy miondrika eto anatrehanao fa tsy nisy na dia iray aza natanteraka ny sitraponao. Menatra sy mangahiay izay Tompo satria raha nampatsiahy anay androany ianao fa tokony hanatanteraka ny didinao sy ny lalànao izahay dia tsy natanteraka na dia niezaka aza. Menatra koa izahay satria niteny aminay indray ianao nampatsiahy androany fa tokony ho tianao amin'ny fonay rehetra izahay. Nefa Tompo amin'ny maha-olombelona anay dia mankamamy ny zavatra hafa ary tsy mametraka anao ho voaloha laharana sy ho laharam-pahamehana amin'ny fiainanay. Koa dia mifona sy mangataka famelan-keloka avy aminao izahay fa tsy mendrika na dia niantso ny anaranao akory aza. Tsy mahay mitiny namanay koa izahay Tompo tahaka ny tenanay fa ny fitiavan-tenanay foana no mameno ny fiainanay isan'andro. Eny Tompo manoloana izao zavatsarotra iainanay izao aza dia mbola manatanteraka izay mahafinarinaritra anay foana ary izahay fa tsy mihevitra izay mety ho mahasoa ny hafa aloha. Mafy amin'ny maha-olombelona anay Tompo no manatanteraka izany dia mangataka indrindra ny famelan-kelokao amin'ny tsy fahantanteranay ary irao mandrakariva ny fanahinao masina momba anay, hampianatra anay, hampatsiaro anay fa Andriamanitra tia famindram-po ianao, Andriamanitra mamela heloka ianao, koa raha miaiky ny fahotanay izahay dia avy hanafaka anay ianao. Dia mahatoky ianao izay Jesosy Kristy Tompo, fa mahare sy mandray izany vavaka izany ianao. Amen. Riranay be famindram-po, mitalao aminao izahay, mamela ny helokay, diovy izay ho afa-pahotana, sasao izay ho afa-keloka, ary avaozo ny faninanay mba ho vonoka hanompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahanay aminao. Amen. Ankehitriny ry havana dia iarahantsika manao ny hira fanampiny faha 120. Hira fanampiny faha 120.
Sambatra raha samsambatra isika rehefa mahalala ao amin'ny Tompo satria Andriamanitra mamindra fo sady mamela heloka ny Andriamanitra izay ivavahantsika. Raha ny bebaka marina tokoa isika dia raiso ny teny izay manambara ny famelan-keloka avy amin'ny Tompontsika. Fa hoy ny Tompo, mankanesa aty amiko ianareo izay miasa faratra sy mavesatra entana, fa izao no hanome anareo fitsaharana. Aza matahotra, mino fotsiny ihany, fa izay mino ny zanaka no manana fiainana mandrakizay. Koa voavela ny helokareo noho ny anarany masina, miderany Tompo. Amen. Iarahantsika manantanteraka ry havana izao ny hira 780 ny andinin'ny 2 sy 3. Hira 780 ny andinin'ny 2 sy 3. Na voavela heloka ry havana dia samy manambara ny finoany. Koa andeha isika hiara-hanaiky sy hanambara ny fanekam-pinoana izay iraisantsika amin'ny fiangonana kristianina manerana izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra iray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana Tompontsika, izay notorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijara nanapaka Pontio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fianan-tsita, nitsangana maty tamin'ny andro 7, niakatra ho any an-danitra, nipetraka eo akavanan'Andriamanitra iray tsy toa, avy ao niaviany tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Efa namela heloka antsika Andriamanitra ka ankehitriny izy dia hizara ny teniny amintsika. Andeha ary isika hanantona azy amin'ny fifaliana mba handre ny teniny. Mialoha izany anefa ry havana dia hantanteraka vavaka isika, fangatantsika ny fanahy masina mba hampifantoka antsika tsara amin'izany fotoana andrenesantsika ny sitrapon'Andriamanitra sy ny toriteny izay hoentiny amintsika androany izany. Ry Andriamanitra Tomponay, misaotra anao izay no ny famelan-keloka natolotra ao anay. Ary ankehitriny dia mbola mahatratra izao fotoana izao izay natokana ho fanambarana ny teninao. Ireo ny fanahinao masina mahomby anay tsirairay avy, ireo mpanomponao izay hamaky ny teny, hanambara marina ny sitraponao, ary indrindra fa ny mpanomponao izay hitondra ny toriteny ao aminay androany Tompo, dia tafio ny herinao masina, ary aoka tsy heverina aminao fotsiny ny teninao raha tsy efa nahavita izay nanirahanao azy. Dia tsy ho fahazarana fotsiny anay Tompo ny mihaino izany toriteninao izany, fa mba tena hifantoka tsara, handray anatra vaovao, hoentinay manavao indray ny fanoloran-tenanay ho anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no angatanay izany.
Amen. Ny anatanterahana ny vaky-teny ry havana dia andeha ho ataontsika ny firana 591. Firana 591. Je vous invite à la lecture dans Actes des Apôtres, chapitre 8, versets 5 à 17. Actes des Apôtres, chapitre 8, versets 5 à 17. Au nom de Jésus-Christ. Philippe descendit dans la ville de Samarie et y prêcha le Christ. Les foules tout entières étaient attentives à ce que disait Philippe lorsqu'elles apprirent et virent les signes miraculeux qu'il accomplissait. En effet, des esprits impurs sortaient de beaucoup de démoniaques en poussant de grands cris, et beaucoup de paralysés et de boiteux étaient guéris. Il y eut une grande joie dans cette ville. Un homme du nom de Simon se trouvait déjà dans la ville. Se présentant comme un personnage important, il exerçait la magie et provoquait l'étonnement du peuple samaritain. Tous, du plus petit jusqu'au plus grand, l'écoutaient attentivement et disaient « Cet homme est la puissance de Dieu, la grande ». Il l'écoutait attentivement parce qu'il les avait depuis longtemps étonnés par ses actes de magie. Mais quand il eut cru à Philippe qui leur annonçait la bonne nouvelle du royaume de Dieu et du nom de Jésus-Christ, hommes et femmes se firent baptiser. Simon lui-même crut aussi, et, après avoir été baptisé, il ne quittait plus Philippe. Il voyait avec étonnement les grands miracles et signes qui s'accomplissaient. Les apôtres qui étaient à Jérusalem apprirent que les habitants de la Samarie avaient fait bon accueil à la parole de Dieu, et ils leur envoyèrent Pierre et Jean. Ceux-ci descendirent et prièrent pour eux, afin qu'ils reçoivent le Saint-Esprit. En effet, il n'était encore descendu sur aucun d'eux, ils avaient seulement été baptisés au nom du Seigneur Jésus. Alors Pierre et Jean posèrent les mains sur eux, et ils reçurent le Saint-Esprit. Amen. Izatsika famakiana ny teny soratra masina, izany dia hitantsika ao amin'ny Petera voalohany, toko 3, andiny 10 ka hatramin'ny 7. Rehefa hita izany dia hiara vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Fa manamasina ny Kristy ho tompo ao am-ponareo, ary aoka ho vonina mandrakariva ianareo, amaly izay manontany anareo ny amin'ny antony fanantenana ao anatinareo, nefa amin'ny fahalemem-panahy sy ny fanajana, ka manana fieritreretana tsara mba homenatra izay manaratsy ny fitondran-tenareo tsara ao amin'ny Kristy, izay anendrikendrehana anareo. Fa raha sitrapon'Andriamanitra dia tsaratsara kokoa ny hitondra fahoriana amin'ny fanaovan-tsoa noho ny amin'ny fanaovan-dratsy. Fa Kristy koa aza efa nijaly indray mandeha noho ny ota, ny marina hamonjy ny tsy marina, mba hitondra antsika ao amin'Andriamanitra, ka novonoina tamin'ny nofo fa novelomina tamin'ny fanahy. Amen. Dia mbola toizantsika ny famakiana ny teny soratra masina. Izany dia hitantsika ao amin'ny filazantsara ny soratan'i Jaona. Filazantsara ny soratan'i Jaona, toko 4 ka ny andininy 5 ka hatramin'ny 20. Rehefa hitantsika izany dia raha antsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko, ary izaho angataka amin'iray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Dia ny fanahin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina, satria tsy hitany
na fantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ho ao anatinareo. Tsy amelanareo kamboty aho, ankaty aminareo aho. Vetivety foana dia tsy ahita intsony izao tontolo izao fa ianareo no ahita satria velona aho dia ho velona koa ianareo. Amin'izany andro zany dia ho fantatrareo fa izaho ao amin'raiko ary ianareo ato amiko ary izaho ao aminareo. Izay manana didiko ka mitandriny izany dia izy no tia ahy ary izay tia ahy no tiany raiko ary izaho ho tia azy ka iseho aminy. Ray masonao manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mialoha ny andrenesantsika ny toriteny ry havana dia andeha raha antsika manao ny hira faha 520 sy 500 ny andininy voalohany. Firana faha 520 sy 500 andininy voalohany. Miarahaba antsika mianakavy amin'ny alalan'izao fomba iaonantsika izao ary mametraka ny fiadanan'ny tompo ho an'ny tokantrano tsirairay. Miara hivavaka isika tompoko. Andriamahatalanjona ary Tompo Andriamanitra ny fitiavanao, ny fitiavanao reto vahoakanao, zanakao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fa mbola omenao fotoana hanovozana herin'iray amin'ny alalan'ny teninao. Ho fahananao mofolaina mahavelona indray ny asan'ny tananao, koa mangataka indrindra tompo mba hirao ny fanahy masina, hanokatra ny sofiny tsirairay, handretsara ny teninao. Hitoeran'izany eo am-pony indrindra mba hitondra vokatsoa izany iny. Ary izay rehetra tsy avy aminao tompo dia roahina tsy hananan-jara amin'ny fotoana manokana natokana ho anao izao, na amin'ny fiainany miandrandranao koa izany, fa indrindra amin'ny mitondra ny teny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny lohahevitra ho raisintsika anio ry hava-malala amin'ny tompo dia faritana toy izao: ny herin'ny fanahy masin'Andriamanitra, lova sarobidy atolotra ny miny. Ka ny ivon'ny hafatra raisintsika dia izay voambara tao amin'ny filazantsarany Jaona novakiana teo, Jaona 4:12, ny andininy 5:12 hatramin'ny 1:20. Dia izao no hitantsika ao: Jesosy Kristy mampionona, mampahery, manome tokony mpianatra, fa tsy horery ireo na hokamboto no filazany azy, raha andao azy ireo izy atsoatsy afaka fotoana fohy. Ary indro manolotra vahaolana mandritra ny fotoana tsy mahay eo azy Jesosy, amin'ilay fotoana tsy ahitan'ireo azy izany. Mametraka teny fikasana sy didim-pananana izy. Ny teny fikasana
ery amin'ny andininy faraika ny roapolo tapany faharoa izay milaza toy izao: ary izay tia ahy no tiany raiko, ary izaho ho tia azy ka iseho aminy. Iseho aneo fiatrehana, présence zany raha jerena, aneo fiatrehana amin'izay mitandrina sy mankatony-didin'Andriamanitra Jesosy ary andray ny fiainana mandrakizay ireny. Azo ny famonjena araka ny ambarany eo amin'ny Jaona 5:14 tapany farany, izay manao hoe: izay mandreny teniko ka mino izay naniraka ahy no manana fiainana mandrakizay, ka tsy ho elohana fa tafafindra miala amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy. Ary ahoana no momba ny didim-pananana? Hitantsika eo amin'ny andininy 4:11 sy ny tapany voalohany amin'ny 17:12 izay milaza toy izao: ary izy, Andriamanitra zany, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay dia ny fanahy ny fahamarinana. Koa raha atao ny didim-pananana dia misy lova raisina aorian'ny fahafatesana ny dikan'izany. Eto ny lova apetraka ho raisin'ny mpandova dia ny fanahy ny fahamarinana. Andriamanitra ny manome izany, vokatry ny fangatahan'i Jesosy. Ahoana ary ny amin'ny lova ary iza ny mpandova? Voalohany dia aloha ho jerentsika ny momba ny mpandova. Dia Jesosy ihany no manome ny valiny, mamaritra tsara ny amin'izay mahazo ny lova. Ianareo, hita ery amin'ny andininy 5:20 sy 20. Ianareo mentefa amin'irety mpianatra manatrika azy amin'ny fotoana fampianaran'ito zany. Misy fepetra nefa voafona ao anatin'izany ianareo zany. Ahoana? Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy. Andininy 5 sy 1:20 tapany voalohany zany. Zay zany ny fepetra. Tian'i Jesosy jafady aseho amin'ny fitandremana ny didiny, amin'ny fananana ny firaketana ny didiny, mitonina hoe ianareo. Fa tena miantoraka amintsika mandreny teny ankehitriny izany hoe ianareo izany. Ary ho an'izay mamaky ny filazantsara dia anisan'izany koa io ianareo io. Tsy voafaritra ho an'ireto mpianatra ihany zany fa ho an'izay rehetra tian'i Jesosy ka ao anatin'ny fitandremana ny didiny. Moa mba anisan'ny tian'i Jesosy va ianao? Mifanaraka amin'ny fepetra takin'ny Tompo va izany fitiavana izany? Antenaina fa hoeny tokoa ny valiny. Fa ahoana moa ny amin'ilay didy tsara tandremana sy tokony raiketina? Ao am-po sy ao an-tsaina. Misy tsy anjery haitsika tsara. Fa tsy ho atao tsy anjery izy io. Tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Izany ny didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao: tiavany namanao tahaka ny tenanao. Matio 5:20 ery amin'ny andininy 7:30 hatrery amin'ny 7:30 no ahitantsika an'izany. Izany didy izany no mamehy sy mamatotra ny fomba rehetra eo ny fanatanterahana ny fitiavana an'i Jesosy sy fankatoavana ny didiny. Atao amin'ny fomba fiteny, amin'ny fieritreretana, amin'ny fanatanterahana ny asa rehetra tokony hifaina. Raisina ny fahamarinana, fahamasinana ary fahitsiana izay toetran'Andriamanitra rahateo. Ary rehefa ireo fepetra ireo no tanteraka
dia tena anisan'ny voafaritra ho mpandova, tena anisan'ny tompona anjara mivantana amin'ny teny fikasana anambaratery ambony, ilay manao hoe manana fiainana mandrakizay ka tsy hoelohiny fa tafafindra miala amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainany. Ny mpandova dia izay mino sady mankatony didy lehibe amin'ny fahafenoany, ary ny hery manosika azy mafy isafidy ny toerana mampandova dia ny fametrahana ny fanantenana handray ilay fiainana mandrakizay entiny Jesosy ho azy no tanterahany teo amin'ny hazo fijaliana. Ilaina ny fananana izany fanantenana izany satria io no tsy maintsy avotra ny isam-potoana avy eo am-pony, ary ao anatin'ny fitiavana an' Jesosy fa izao ataoko izao, izany no tonga ao an-tsainy isaky ny avotra ny fanantenana. Ao anatin'ny fitiavana an' Jesosy izao fa hoe izao fisainako izao tonon'ny vavako izao mba ahazoko ilay fiainana mandrakizay no antony hamerenako sy hametrahako ny fanantenana. Fa raha tsy mitoetra ao am-po tokoa ny fitiavana sy ny fankatoavana ny didiny dia ho sarotra tokoa ny raharaha. Inona ary ilay lova? Faritantsika amin'ny ankapobeny aloha ny atao hoe lova. Ny lova dia fananana raisina aorian'ny fahafatesan'ny tompony. Ny didimpananana no mamaritra sy mametra izay mandray ny lova. Matetika moa dia ny nateraka ny mandray ny lova eto amin'ity fiainana ity, ity fiainana izao tontolo izao ity, mety ho kafa koa anefa. Fa ny mahagaga sy mahatsikaiky ary ny fitenena dia hoe efa misy koa ny biby mpandova. Tery ampanokafana ny toriteny dia ny 1515 ny andininy voalohany no nitarika antsika andre sy hijery izay hoe lova. Inona no hitantsika tao? Fonenana, tany, trano. Samy soa avokoa no amboarin'i Jesosy ho an'izay tia azy sy mankatony didiny. Io ilay toerana amboariny, voalazany ery amin'ny Jaona 4:12 sy hatramin'ny 4 ambony ery. Ary ny hitantsika androany dia toy n'izay voambarany, manome didimpananana hafa, milaza lova ankoatra itoerana io Jesosy. Fa tsy dia takatry ny mpianatra loatra ny antony tenenan'i Jesosy hoe tsy hamelanareo okamboty aho ery amin'ny 15:20. Okamboty ety milaza olona ny laozandray aman-dreny izany, mifono fahatesan'ny iray na ny reny. Tsy tonon'i Jesosy mivantana ny fahafatesana raha tany atao hoe ray aman-dreny ary izy, ary dia mainka mampitono ny ahiahan'ireto mpianatra izany. Raha lasa tokoa ary ny tompo ilay mpampianatra nitarika hatr'izay, inona no atao? Angaha koa moa zanak'i Jesosy reto ataony hoe kamboty reto, tsy hamelanareo okamboty aho. Eto ary Jesosy dia manao fampiononana toa manambitamby mihitsy. Manambitamby izy amin'ny ametrahany didimpanantenana ataony eto. Didimpanantenana nefa didimpananana. Hitantsika tery amin'ny 15:16 sy 17. Ka ny lova apetraka dia mpananatra hafa arak'izany na fanahy ny fahamarinana. Izay angaha no mety hanafaka ny tahotra na hiahy manjady reto mpianatra reto raha handeha Jesosy. Fanahy ny fahamarinana ny lova apetraka ho an'ny mpianatra angatahany Jesosy, angatahany amin'Andriamanitra ary omen'Andriamanitra. Ka izany fanahy izany
dia mahasolo an Jesosy, hisolo an Jesosy, hitoetra ao anatin'ireo mpianatra ireo. 7:70 tato farany. Anisan'ny finoantsika kristianina ry havana sady ambarantsika tokoa ny hoe Jesosy Kristy zanak'alahy tokan'Andriamanitra. Ino an Jesosy Kristy aho, zanak'alahy tokana. Tsy adin-kevitra ny amin'izany fa manana anjara fananana, zara lova, tena tompony lova raha ny marina Jesosy, ka afaka manendry izay anolorany ny fanahy, izay lova fananana ho an'izay tia azy. Io ilay fepetra tsy azo avelana foanana, izay tia azy. Koa zanaka manao ahoana ary reto mpianatra satria tononin Jesosy hoe kamboty? Azo atao hoe zanak'i Jesosy ve ireto mpianatra reto? Ndeha ho raisitsika ny Romanina 9:4-20 milaza toy izao: fa izay tarihin'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Ireo mpianatra ireo zany dia ho tarihin'ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahy no hitarika ireo amin'ny toeran'i Jesosy ilay andeha. Izay ny maha zanak'Andriamanitra ireo, zanak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy, ilay mpanalalana nahazoana ny fanahy. Ito lova fanahin'ny fahamarinan'Andriamanitra ito ry havana dia hery lehibe dia lehibe. Ny fanahy ny manamasina ho amin'ny fahamarinan'Andriamanitra mba hizorana amin'ny fiainana mandrakizay. Tsy hitan'ny maso izy io fa tena manan-kery sady manana ny endrika sy toetran'Andriamanitra, attribut de Dieu. Io fanahy mahery io zany no lovana hitarika ny mpianatra amin'ny fotoana tsy maheo an'i Jesosy, mahasoa an'i Jesosy, ho namana mamonjy. Ho antsika ankehitriny amin'izao vaninandro ambaran'ny soratra masina ho andro faran'izao, izay hitodian'ny teny rahateo, dia tena manana anjara amin'izany lova izany. Ara-tany koa isika ka tia an'i Jesosy sady mitandrina ny didiny. Hoy ny epistily ho an'ny Efesianina 1:20 hoe izany fanahy izany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona izay nalainy ho an'ny tenany ho fiderana ny voninahiny. Fanahy mahery, tsy manam-paharoa no lovainy, mahatalanjona, mahagaga, mitondra fanantenana sy famonjena, manome fiainana mandrakizay. Izany no ankalazain'ny mpanao salamo vakitsika etery am-piandohana hoe ahoana? Mahatahotra ny zavatra ataony, zavatra ataon'Andriamanitra izany, mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Ny fahalebiazan'ny herinao no ikihoizan'ny fahavalonao anao. Ery amin'ny 5:5 no ahitantsika an'izany. Izany hoe dia mety hazavazava kokoa angamba ny dika teny amin'ny teny frantsay. Oui. Les œuvres de Dieu sont terribles ou terrifiantes, et son exploit est terrible à l'égard de l'homme. Izany na asa-pamonjena ataon'Andriamanitra amin'ny zanak'olombelona tampoka lehibe noho ny fitiavana. Izany herin'ny fanahin'Andriamanitra izany no nampandositra ny fanahy maloto tao Samaria sy nasitrana marary tao ny paralysisy, voan'ny paralysisy, ary izany fanahin'Andriamanitra izany no nentin'ny Filipo nanaovana fahagagana. Izay ilay hitantsika tao amin'ny Asan'ny Apôstôly ho avy navoakiana teo. Fa ny tena mahavaka sy matalanjona dia ilay Simona mpanao ody ozy izy, magicien ozy izy ny fiteny. Izy dia noaverin'ny mponina tao fa lehilahy mahery, herin'Andriamanitra. Izy io dia resy lahatry ny herin'ny filazantsara ka dia mba natao batisa soa matsara koa.
Misy fanamarina kely ty mba tiako zaraina amintsika ry tapaka sy namana. Hitantsika eto amin'ity asan'ny Filipo ity. Aoka re mba tsy ho herin'olombelona tahaka ny an'i Simona no ahatalanjona antsika na ambabo antsika, fa tsy andraisantsika ny tena hery lehiben'Andriamanitra izany, tsy andraisantsika ny fanahin'Andriamanitra izany. Mety hambabo tokoa ny hery toy izany kanefa tsy mitondra ny fiainana mandrakizay. Ary ity koa ny amin'ity Filipo nitory tany Samaria ity, raha tsarotsika tsara dia anisan'ilay 7 novidiana izy io hitandrina ny latabatra, kanefa io izy dia lasa tonga ny Samaria mitory ny filazantsara. Izany hoe tsy nionona tamin'ny raharahany latabatra izy, izany moa dia asan'ny diakona, tsy nionona tamin'izay asa izay izy fa tena nanefa tamin'ny fahafenoina ny asa nataon'i Jesosy Kristy. Nitory teny, nanao fahagagana, namoaka demonia, nanao batisa koa. Ny ivony zany rehetra zany ambara, ny ivon'izay rehetra ambara zany ry havana dia izao: ilay hery lehibe nandresen'i Kristy ny fahafatesana ka nitsanganany tamin'ny maty. Ahoana hoy Petera tamin'ny nandrenesantsika azy teo? Izy dia novelomina tamin'ny fanahy, resy ny fahafatesana. Ary teo aloha-kely teo dia nisy aretina resy koa, resy ny aretina, resy ny fahamazinana izay nianjady tamin'ny olona voababon'ny Simona, resy ny fahavalo dia ilay fahafatesana izany. Raha izany dia fitaovam-piadiana mahery sady mahomby ny fanahin'Andriamanitra. Izao no hafatra azo raisitsika amin'izay voambara rehetra izao, raha fitiantsika izay voalaza teo. Hery lehibe raisin'ny mino mizotra ho amin'ny fiainana mandrakizay ny fanahy masin'Andriamanitra izay omena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanak'ilay tokany. Lovana amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy, ary tena hery lehibe mandresy zavatra maro izay tsy mifanaraka amin'ny didy lehibe eny hatramin'ny fahafatesana azy. Ny fanahy no mampahafantatra sy mitarika ao amin'ny lalan-tsara ary mamelombelona tokoa, manampy, mampahery, manolotra ny hevitra tsara, manolotsaina, misolo vava koa raha ilaina, manavao hatrany hatrany ny hery ao anaty. Dia izany no asan'ny fanahy, irahana, hitarika ireto mpianatra ireto. Io ilay atao hoe parakleto, parakle ho ny fiteny vazaha. Ary izy io dia omen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy. Mamelà ianareo ry havana handray ny teny izay atolotry Paoly amin'ny zanany am-panahy Timoty. Hitantsika ery amin'ny Timoty 2:1, toko voalohany azafady, Timoty 2, toko voalohany 1:7, izay mivaky toy izao: fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahaonana-tena. Fanahy mahery, izany nomen'Andriamanitra antsika. Fanahy mahery afaka lovain'izay tia an'i Jesosy. Amen. Mbola hivavaka isika ry havana. Misaotra anao zaho eo fa manana anjara lovam-piainana tolotrao noho ny fitiavanao tsy manam-patapirana. Dia mba mandrakariva ary izahay mandritry ny fotoam-piandrasana ny fiverenan'i Jesosy Kristy zanakao.
isaoranay ny anaranao masina ary manandratra ny voninahitra ho anao any amin'ny avo indrindra izahay, misaotra raha io amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. N'Andriamanitra lehibe isika rehefa nanao izany toriteny natorony antsika androany izany. Afaka angalantsika anatra sy lesona ary indrindra fampahirezana ho entintsika mamakivaky ny fiainantsika isan'andro. Andeha ho ataontsika ny hira faha 570 ny andinin'ny faharoa sy fahatelo. Hira faha 570 ny andinin'ny faharoa sy fahatelo.
Dia tonga amin'ny fotoana farany amin'izao fanompoam-pivavahana izao isika ry havana dia ny fanatanterahana ny vavaka sy fangatahana. Andeha ho tanterahantsika amin'ny finoana sy ampatokiana izany ry havana fa Andriamanitra mihaino ny Andriamanitra hivavahantsika. Ary efa mahafantatra ny mahasoa antsika sahady izy na dia mbola tsy nangataka tamin'ny akory azysika. Iombona amin'ny vavaka isika. Jesosy Kristy Tomponay io, mitondra ny fiainanay rehetra eo am-pelantananao izahay ankehitriny. Mitondra ny fiainatokantrano tsirairay avy eo aminao, ianao mahita izay olana izay mety sedraina, mahita izay mety tsy fahasalamana, mahita izay zavatra mety mampalahelo, mahita izay tsy fisiana sy tsy fahampiana. Hainao ataony zavatra rehetra koa dia mangataka indrindra ny fanahinao masina mba omba ny tokantrano tsirairay avy, handrotsaka ny fiadananao, hameno izany fiadananao izany ao anatin'ny tokantrano tsirairay avy mba ho feno fifaliana sy fahatokinanao tompony tsirairay avy, ary hitombo amin'ny fanarahananao hanavao ny fanonoran-tenany amin'izany. Ka na inona tombo zavatra mety sarotra hianjadiana ankehitriny dia mino sy mahatoky izay efa mihaino ianao. Apetraka feno eo am-pelantananao koa tompo malalo ny hoavin'ny fiangonanao, na dia ao anatin'izao fotoan-tsarotra izao ary. Tononona manokana amin'izany ity fiangonanao FPMA eto Lyon ity. Ny tompona andraikitra isan'ambaratongany dia singanay manokana ny ray aman-dreny mpitandrina. Homba azy manokana ianao sy ny ankonany, ampahery azy amin'ny adidy masina izay efa nametrahanao azy, ary hanome azy hery tanjaka fahasalamana mandrakariva, ahafahany mantanteraka ny asa aman-draharaha efa nankininao taminy. Ireo olona voafidinao rehetra koa ny tompony diakona sy ny tompona andraikitra tsirairay avy dia hamasiny, ahatsapa ny adidy masina efa niantsonao azy ireo koa, hahatanterahany ny asanao, hampanetretena amin'ny fifaliana, azahoan'izy ireny koa fiadanana eo am-panantanterahana izany. Ny mpiangona tsirairay avy ankininay feno eo am-pelantananao. Tsy ho diso anjara amin'ny fahasoavanao tsirairay avy tompo, fa ampy mizara ao anay izany koa dia mahatoky ny fitantananao izahay. Marina tompo fa maha-olombelo anay dia manana ny hetaheta-ponay izahay hoentina eto anatrehanao ankehitriny, ary mahatoky izahay fa Andriamanitra mihaino sy mpamaly vavaka ianao. Koa raha fantatrao fa mahasoa anay izany dia mba tanterao araka ny halehiben'ny fahasoavanao. Maro loatra tompo ny zavatra tianay angatahana, kanefa fohy ny fisainanay, ary mahatoky izahay Jesosy malala fa na tsy mangataka izahay dia efa manana ny mahafantatra ny mahasoa anay ianao, koa dia ampitombo ny finoanay mba azahoanay miantehatra aminao mandrakariva. Sitraka indrindra tompony manatanteraka izany vavaka izany, amin'ilay vavaka mamy efa nampianarinao anay manao hoe ry anay izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ny tsy an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo anay anio izay hanasa azy ao anay, ary mamelà ny elokay tahaka namelàna izay meloka taminay, ary aiza mitondra anay amin'ny fankapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
Aorian'ny afatra sy tsodrano ry havana dia ataontsika ny 9 amin'ny hira teo 627 strophe 3. Zao ny afatra ho antsika androany. Raha tia ianareo dia hitandrina ny didiko. Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia. Ary izay tia no ho tiany ny raiko. Ary izao ho tia azy ka iseho aminy. Tsy amenareo kamboty aho, hankaty aminareo aho. Raisoary ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompontsika. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny hahamasina anareo samy tanteraka, ka aoka rovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Araka izay efa fantatsika ry havana malala dia afaka manatanteraka ny andidintsika amin'ny alalan'ny rakim-pisaorana trano isika, na dia tsy mankany amin'ny trano fiangonana aza. Ho hitantsika miandalana eo ny fomba ahafahantsika manatanteraka izany, na koa eo amin'ny sitin'ny fiangonantsika. Izany rehetrarehetra izany moa ry havana dia ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mirary soa antsika rehetra ry havana amin'izao alahady maraina izao dia samy ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy.